Tena marina. Ie. Efa zatra an'le kafe-ko. Efa zatra an'le kafe. Ie. Miverina kely vetivety aho fa nisy vaovao voaray avy any Fianarantsoa ary ny ahy moa rehefa le misy zavatra mba zakan'ny vavoniko ihany. Misy zavatra tena tsy vitako mi-pardonner azy ary mahatonga anahako mandringana. Zay le hoe manondrana indray voatavo na hoe manondrana bobby. Manana an'izay toetra izay ary tsy voizina akory aho koa dia efa mi-reagir par rapport amin'izay. Indrindra indrindra moa fa ny resaka injustice. Tany Fianarantsoa dia nisy hetsika omaly an, ary olona valo no voasambotra. Dia ny mpitatitra izany no miteny hoe mety efa libéré ny efatra fa ny efatra tsy avoakan-drahalahy mihitsy raha tsy mipoitra le olona na reo olona ni-organiser an'le hetsika omaly. Zao an! Ry tanora namako, tanora zandriko GNG, aza mba mi-ceder amin'izany atao hoe chantage zany. Ny chantage dia natokana ho an'ny olona faible. Hitantsika foana, satria manko izao ilay izy izany hoe, raha vao tsy mipoitra izany an, raha vao tsy mipoitra izany le organisateur dia tsy mivoaka izy efa-dahy ary en plus ny resaka diplôme an'ireto tanora ireto dia suspendu mandritry ny efa-taona. Nga moa ity fitondram-panjakana ity, ity fitondrana fanjakana ity, ny fari-pianarana ity dia atao an'izany? Ampidirina ao anatina revendication politique izay tena droit droit an'ny mpianatra mihitsy ny manao revendication. Fa marina loatra ny zavatra ny légitime loatra ny révolte ataon'le mpianatra de tsy zakan'ireto manana place politique fa sao maningoningotra ny fiadanan'izy mianakavy amin'ny vola miditra sy fijangajangana. Manoro ny mpianatra eto zany ianareo mpianatra na ianareo organisateur. Au contraire, aza makany any amin'izany fivoriana androany izany, ne cedez jamais et alors là jamais au chantage. Ray izay. Faharoa, rehefa ratsy izay kosa, ka vita ny zavatra atao, dia aza adino izy efatra mianadahy na izy efa-dahy na izy efa-bavy voatazona any any amin'ny gendarmerie amintsika miteny izao. Ne cedez pas au chantage. Satria izany hoe raha tsy makany nareo dia tsy mivoaka fa nga heloka le hoe tsy makany dia hitazomana an'iretsy? Zavatra hafa mihitsy anie zany e. Olona tompon'andraikitra ambony amin'ny resaka lalàna ve no miteny an'izany? Administrateur civil ve no miteny an'izany sa préfet sa maire sa recteur an'ny université? Olona nianatra ve no miteny an'izany? Raiso ny hafatra ry zalahy, tsisy mi-pointer any, on organise une autre de plus belle et plus puissante. Miangavy anareo ray aman-dreny eo an-tanàna mba mijoroa amin'izay e! Araho ny toromarika ataon'ny ankizy. Ndao ary e! Veloma tompoko an, mandra-pihaona an! Vita kosa izay angamba ny androany an!